faly miaraka antsika tsiraray avy a mpanaraka an'ity fandarana fiakantsika eto amin'ny MCTV ty ny mpanomponao Aintsoa Razafimandrato ihany no miaraka aminao androany araka nambarako taminao tamin'ny fakany dia iresakitsika ny hoe inona zany hoe tena hoe finoana tena finoana satria matetika rehefa mikesaka finoana tsika dia indraindray alay mpanahy teny hoe aka finoana hoe katolika na hoe finoana hoe protestante na zay anglikane ny tena finoana resantsika eto tsy ilay hoe finoana amin'ny religion fa ilay finoana tena finoana ilay finoana an'Andriamanitra ao amin'ny Hébreux toko faraiky mifona dia ny enina dia zao ny ambarany hoe fa tsy misy azo atao zao nasitraka amin'Andriamanitra raha tsy amin'ny finoana ihany fa zay manantona azy dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamarosoa zay mazoto mitady azy ny teboka ambaratsika dia le hoe fa zay manantona azy dia tsy maintsy mino fa misy izy ny tena finoana dia finoana milaza hoe misy Andriamanitra tsy hoe misy Andriamanitra araky ny fieritreritsika mandrakizay mahazatra fieritreritsika mahazatra fa le hoe misy Andriamanitra dia hoe Andriamanitra dia Andriamanitra zay teboka hoe Andriamanitra dia Andriamanitra mihitsy no teboka sarobidy ny tena tsony hoe finoana dia mametraka an'Andriamanitra maha-Andriamanitra azy ndray andro raha ohatra ka nisy fotoana nanao niona manokana tamin'ny mpaminany bala i Eli dia tsakontsika tsara mihitsy any amin'ny bokin'ny mpanjaka voalohany dia nanao an'ilay challenge fa maly hoe andao aritsika ianao fanaritra dia zay Andriamanitra mamaly amin'ny afo izy no Andriamanitra dia nandeha bala ny mpaminany bala dia niantsoantso teo niantsoantso tsy namaly bala dia rehefa niditra Eli dia zao ny zavatra nytenen'ny Eli Andriamanitra aseho fa enao Jehovah no Andriamanitra enao no Andriamanitra dia teoneo dia latsaka ny afo dia ny olona rehetra niaraka nanambara hoe Jehovah no Andriamanitra Jehovah no Andriamanitra ainao rehefa nalaidile izy tafapetraka tamin'ny toerana maha-Andriamanitra azy Andriamanitra voalohany zany ny tena finoana dia mametraka an'Andriamanitra maha-Andriamanitra azy ny dikany hoe Andriamanitra dia hoe mahay manao zavatra rehetra complet zany maha-Andriamanitra an'Andriamanitra dia tanteraka amin'ny zavatra rehetra isika zany ka ohatra ka manana finoana ny tena finoana dia hoe Andriamanitra tsy misy zavatra tsy hainao atao na ny ray azy hainao daholo ny zavatra rehetra kanefa izay zavatra izay nefa mialohan'ny hamaranantsika anazy dia mila foana hoe tsika dia mila manomboka ny lalana makany amin'Andriamanitra dia Jésus-Christ tompo rery ihany zao no 4:4 fa izao no lalana sy fahamarinana ary fiainana zao no lalana zany hoe ny fandraisantsika amin'Andriamanitra dia amin'ny Jésus-Christ rery ihany dia tsika zany ka vao mianatra hoe Andriamanitra dia tadidio tsy mahazo adiny mandrakizay Jesosy ilay ionantsika aminy rehefa mino ianao voalohany ny signe na vrai foi na hoe famantarana fa tena finoana ny ao anatinao dia misy ny Jesosy Kristy mampifandray anao amin'Andriamanitra ary apetraka ao amin'Andriamanitra hoe Andriamanitra izy Andriamanitra mahay manao zavatra rehetra Andriamanitra tsy voafetra amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra tompon'ny hery rehetra tompon'ny fahefana rehetra zay maha-Andriamanitra n'Andriamanitra dikan'izay dia tsotra be hoe ninninona mitranga amin'ny fiainanao mino fahagagana mbola resantsika amanaraka izay hoe tena mpino dia olona mino ny fahagagana olona manaiky ny fahagagana ary manome voninahitra n'Andriamanitra ambadika ny fahagagana fa arakitsika fa milohan'ny vavahantsika dia tiako ianao androany raha mba mety tena anarina finoantsika dia tsy iza fa le isika mila mino ny zanany dia Jésus-Christ tompo mba raha mety aminao dia tenenao androany Jesosy eo mino anao Andriamanitra ianao mahay manao zavatra rehetra ianao mahay mamarana ny taona miaraka amiko ianao feno voninahitra amin'ny fiainako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen tahin'Andriamanitra tompoko Pasteur Aintsoa Razafimandrato miaraka taminao androany veloma tompoko